Drafitr'asa marina apetraka amin'ny kominivato tsy hijerena loko politika ny fampandrosoana hoy ny filoha Andry Rajoelina raha nanatitra fiarabe fandraofam-pakiteny an-toerana izy. Efa afaka mivoaka amin'ny faritra ireo razana tsy matin'ny coronavirus saingy tsy maintsy miaraka amin'ireo taratasy fanamarinana rehetra. Nahazo vana ny fisolokiana amin'ny endriny samihafa tato ato miantsony rehetra ho mailo ny polisim-pirenena. Anisan'ireo vaovao arosanao amin'ity alaka misy hariva ity ireo rehetra ireo. Miarabantsika rehetra indray toko klasy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao iresaka fampandrosoana avy hatrany isika araka nefa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ihany dia nitsidika ny kominy vato ny filoha Andry Rajoelina androany sy nanatitra fiarabe fandraofam-pako anadiovana ny tanàna eny an-toerana izy araka nefa nampanantenainy ihany ary nambarany tamin'izany fa tsy mifidy loko politika ny fampandrosoana fa afaka miara-miasa mirehetra ny filoha Andry Rajoelina ankoatr'izay dia nilaza ihany koa izy fa isy ny fotodrafitrasa maromaro zay ao apetraka ny vato hoetotso fanomezana sy andrajaona ry vano teny toerina nanangona ny vaovao. Atomboka amin'ny fanadiovana ny fampandrosoana ny tanànan'ny vato kamio amin'ny taba fandraofana fako lehibe maromaro no natolotra ny filoha Andry Rajoelina ho an'ny kommuna nanatanterahana izany. Aorian'izay, anomboka ny fanaovan'ireo fotodrafitra isan-karazany mba tena ho mendrika tokoa amin'ny mahavavadin'ny Madagasikara azy. Fotodrafitra asam-panabeazana, fotodrafitra asam-pampandrosoana ary fotodrafitra asa ho an'ny tanora sy ny fanatanjahantena samy apetraka eto avokoa. Sadomena gymnazy anareo nomena tianja natera manara-penitra. Omena sekoly maromaro manara-penitra eto amin'ny kommune. Monsieur le maire, ity brotio zizy ianao teo ohatra ny misavatra aloha sa tonga dia manamoron-dalana ny eto? Tonga dia manamoron-dalana dia ndao ary mba amboarintsika eto moderna iara iasa amin'ny fanatanterahan'ireo rehetra ireo ny fitondram-panjakana fohibe sy ny ety fotiny amin'ny alalan'ny kommune ny be ny tanàna eto an-toerana rahateo na tsy mitovy firehana politika amin'ny fitondrana ary dia vonina sy mankasitraka amin'ny fifanoloran-tanana amin'ny fampandrosoana ny tanàna. Mbola mamerina ny fisaorana satria tsy nijerenao loko politika na noterenao anaraka ny firehanao vonomenao fanampiana fa ny fiaraha-miasa ho amin'ny fampandrosoana ny tanindrazana no ny balana tao aminao a ka dia ny fanolotanana sika afandroso ity firenena ity. Ny filohan'ny repoblika ihany koa dia nanamafy izany. Tsy hijerevana loko politika tokoa ny fampandrosoana. Mila miasa miaraka isika, mila miray fo, mila miray saina. Iaray asa akaiky isika, monsieur le maire. Ankoatran'ny kommune Ivato, notolorana fiara sy daba fandraofana fakotoy ireto ihany koa ny kommune Mahitsy sy ny kommune Ambodratrimo. Fo tamin'ny lahady any nangataka fiara hitaterana an'ireo lay baka ordura dia efa nivaliany sady lay izy a androany a dia efa mitondra fiaramody. Isan'ny zavatra ilain'ny kommune moa zany kamion zany a entina manadio ny tanàna iray manontolo sy anarinan'ny fako a. Tsy ny kamion ihany no natolony fa ny terrain manara-penitra anankiroa izay atao anatin'ny distrikta an'Ambodratrimo a. Raha ho an'ny vato manokana, atomboka avy hatrany ny fanamboaran'ireo lalana misy lavadavaka ary ho atao led avokoa ireo jiro manazava ny tanàna. Fanialohan'ny nandehanan'ny filoha teny Ivato iny moa dia teny amin'ny distrikta an'Ambodratrimo izy nitokana kianja manara-penitra, kianja izay manaraka ny fepetra rehetra andraisana ireny lalao goavana ireny moa izy ity raha ny vaovao hoe tontontso anomezana sy andrajaona ry vao. Ity kianja manara-penitra eto amin'ny kommune Ambohidratrimo ity no kianja manara-penitra faharoa natsangan'ny fitondram-panjakana ato anatin'ny distrikta an'Ambodratrimo taorian'ny teny Mahitsy. Toy ireo kianja manara-penitra rehetra natsangana, jiro miisa arivo no zakany. Misy ny fitaovana rehetra ilaina toy ny vestiara miisa efatra ho an'ny mpilalao, vestiara roa ho an'ny mpitsara, ny toeram-pidiovana sy fivoahana ary indrindra indrindra ny bozaka artifisialy izay nahazo ny fankatoavana avy amin'ny kafa sy ny FIFA. Azo andraisana lalao iraisam-pirenena ity toerana hotokanantsika androany ity ary hipetraka ho an'ny diariny taranaka mampara sy ho an'ny tantarany ity
tanàna ny Ambohidratrimo ity. Hisitraka voalohany ny fampiasan'ity kianja ity ireo tanora mpanao fanatanjahantena eto amin'ny kommune Ambohidratrimo. Izy ireo izay miandamy ambavy ary manana viana amerina indray ny lazana Ambohidratrimo izany raha ny tontolon'ny baolina kitra no resahina. Raha ny lazana Ambohidratrimo taloha hatramin'izay aloha tena nanao ny laza mihitsy satria raha tsy laza fotsiny ary zany iresahana Ambohidratrimo zany ADMA maromaro raha iesy ravinala zany voaka ity daholy. Tena mino mihitsy fa tena moka olona vaovao indray Ambohidratrimo amin'ity fananana kianja ity fa. Mahafinaritra ka itonja lalao tsara ho anay ilay izy dia isiasahan'ny tanora eto amin'ny faritra koa. Tsara manana kianja tsara mba ahafahan'ny ankizy mivelatra tsara zany mba tsy hoe hafahafa izy hoe ratsy ny terrain. Fa hisitraka sy azo tombony amin'ny fampiasana ny kianja ihany koa ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Ny barean'ny Madagasikara rahateo eo no nisantatra voalohan'ny kianja. Eto izy ireo no anao ny fanazaratena mandritra ny herinandro mahery anatanterahana ny fampifondronana. Tombony betsaka ho an'ny baolina kitra ny fametrahan'ny fitondram-panjakana kianja toy izao hoy hatranina avy eo anivon'ny federasiona. Programa anasan'ny fitondram-panjakana ny fanomezana ny terrain sintetika manara-penitra tahaka izao mba hahafahan'ireo zanatsika mba hahafahan'ny football eto Madagasikara mivoatra mivoatra hatrany satria toy ny tany amin'ny kanina iny dia tokony tsy lasy tsontsika eto Madagasikara fa hiezaka hampiakatra ny letam-baolina kitra eto Madagasikara. Isan'ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny Rajoel ho an'ny tanora teto Ambohidratrimo ny fananganana ity kianja ity. Ny filoha izay nametraka ny tontolon'ny fanatanjahantena ho laharam-pahamehana. Vitatreo ilay milalao any an-tanimbary, vitatreo ilay milalao baolina eo ambony vovoka. Fa mendrika an'izao kianja manara-penitra izao tsika ary miteny aminareo fa nisanisangany tsika ny firenena voalohany manamboatra terrain maro be aty Afrika zay no araka ny tenen'ny monsieur le ministre nametrahany ny ireo ministre ny fanatanjahantena manerana nytian'ny Afrika hoe champion amin'ny resaka fampiroborona ny fanatanjahantena any Madagasikara amin'ny alalan'ny tena koa ary profontsika miasa hita maso azo sapahitana an'izany ankehitriny dokolaty vorary. Nandritra ny fitokanana ny kianja moa dia nisy ny fampahafantaran'ireo mpilalaon'ny barean'i Madagasikara miatrika ny fampivondronana amin'izao fotoana izao. Fotoana ihany koa nanomezan'ny filohan'ny tsodrano ho an'ireto ekipa pirenena tantanan'ny mpanazatra Eric Rabesandratana ireto. Akoatra ny tanora zany dia hitantsika teo fa anana tombony amin'ireny kianja ireny ny ankizy ho an'ny ankizy manokana eto Madagasikara manko amin'izao fotoana izao dia manana tambony isika amin'ny fampiasana ankizy ka efa misy ny famolavolana ny pakiady nasional ijiana amin'izay fampiasana ankizy izay raha ity vaovao eto ny maharitra ary marikoto ity. Tao anatin'ny efa taona dia nahitana fiakarany ny tahany fampiasana ankizy araka ny tarehimarika nomeny ny sampandraharaha iraisam-pirenena ny asa na ny OIT. Mahatratra 250 tapitrisa ireo ankizy tsy ampy taona no efa amperinasa araka ny antontanisa maneran-tany. Firenena mbola manana tahambony amin'ny fampiasana ankizy Madagasikara ka ny asa trano sy ny famakiana vato no mitana ny laharana voalohany. Nanomboka ny taona 2020 dia nametraka drafitra iadiana amin'ny fampiasana ankizy ny fanjakana malagasy ireo mpiara-miombon'antoka maro samihafa. Efa isy ny fanavaozana ny paikady. Dia ho ampanomanana ny drafitrasa niaraka mirakitra ny paikady vaovao ny ministera misahana ny asa amin'izao fotoana izao mba antsiana sy anavaozana ny asa sy ny hetsika rehetra momba ny ady tao amin'ny fampiasana ankizy. Efa nipetraka daholo koa ireo rafitra nilaina tamin'izany ady izany indrindra ny komite nasional momba ny ady tao amin'ny fampiasana ankizy izay rafitra najoro mba andindra ny asa sy ny hesika isan-karazany ataon'ireo mpiantsehatra. Nosafidin'ny OIT ho isan'ireo firenena voalohany ampiarana ny paikady voafatra ilay antsoina hoe Alliance 8.7 i Madagasikara amin'ny ady amin'ny fampiasana ankizy. Ny datin'ny 15 jona no natokany ny firenena mikambana hoandro ho an'ny ady amin'ny fampiasana ankizy. Ady amin'ny fampiasana ankizy izy efa ady amin'ny asandalo kosa indray dia nanolotra fitaovana maromaro iadiana amin'izay asandalo izay ho an'ny zandarimariam-pirenena ny masuivo frantsay izay miasa simona eto amintsika teny Betongolo no nanolorana izay fitaovana izay natrehan'ny Olivier Andriamolonimihaja sy Azarazafy Mipiasa.
tantana trano lay misy roa fitopolo miampy ireto fandrinana biko misa arivo ireto notohana avy amin'ny gendarmerie frantsay ho an'ny gendarmeria pirenena taovana izay mifanandrify amin'ny filana kehitriny dia ny mpitandro filaminana manakaiky vahoaka indrindra ireo any amin'ny faritra lavitra saridalana sy mitokamonina ny vahoaka any a dia tena atao hoe tena ampiroroany dahalo ka mampalelo ary fandraindrary a misy voatera miara-miasa amin'ny dahalo a noho ny fahatahorana teniny filohan'ny repoblika de hoe tokony iova ny toerana misy ny mba nytahotra zany zany hoe la peur doit changer de camp amin'ny fisian'izao fitaovana zao a dia afaka andeha any amin'ireny toerana ireny a ny zandary zany a hipetraka maharitra amin'ireny toerana ireny na dia tsisy trano tsisy ninona aza dia mino zany zay fa ho tratra zay tanjona izao dia profita maso fa manga ny lanitra eo amin'ny lafrantsa sy madagasikara hoy ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimaria pirenena ary misy ny fifampitokisana eo amin'ny rotonta isaorin'andriamanitra fa tsy atao hoe influencer amin'nyteny frantsay a ireo firenena vahiny amin'ny fanaratsiana zay atao na misy aza ny olona miezaka manaratsy a endrika any madagasikara eo anatrehan'ny sehatra iraisam-pirenena ny fanjakana malagasy dia miezaka araka izay azo atao a manao a zay atsara ny fiainan'ny malagasy a ampandroso any madagasikara tsy mikatsaka fa tsy zany ny akoatra an'izay zany a dia resabe fotsiny a ny hoe zao fanjakan'izao dia tsy manao ininona na zao fanjakan'izao dia tsy mijery ny tombontsoan'ny vahoaka fa tena tsy mahandry andro tsy mahandry alina ny fanjakana malagasy fampitaovana andihan'ny faharoa ireto ny raisina teto Betongolo ireto raha efa nisy ny andihan'ny voalohany izay nahitana sy olontsaina fanamiana jile sy kojakoja maro samihafa ary tsy hijanona treo fa mbola itoy ny fiaraha-miasa eo amin'ny rotonta fa nandritry ny fotoany ny anko dia nanararoatra ny sekretera-panjakana miadidin'ny gendarmerie nanazava ny zava-misy marina mahakasika ny resabe any amin'ny tambazotra antserasera amin'ny fandraisana andraikitra ireo zandary amin'ny lalam-pirenena fahatelo iny amin'ireo fizavana ireo fiara amin'izany sy Olivier Andriamolomiaza sy zarazava mpiasatrany le zandary ange manao ny asa ny ara-dalàna polisy de la route no nataony teny ary tsy eny ihany no misy a fa misy a amin'ny lalam-pirenena rehetra eny ambatolona any atsinjony any meritsiatosika eny akazoe azo marinony zany raha ohatra tsy mihino rehefa misy an'izany foana misy any fa tsy hoe andalo any ny filohan'ny repoblika teo aloha dia misakanana tsy marina aloha zay satria koa zay nge tsy mahafantatra mihitsy andeha hoany andeha hividy mofogasy any mangamila ny président ny repoblika teo aloha e tsisy ny tenena ihany zany ary zay tsy nahalala an'izany mihitsy fa ho ny automobile mandalo dia automobile plaque noire sady vitre fume dia manao véhicule prioritaire tsy mitondra marary a tsy hoe aninona fa mandeha fotsiny mandeha mafy tsy manaja ny fifandaminana ataon'ny zandary aiza moa ny alalan'ny zandary hoe ny filohan'ny repoblika teo aloha ny ao anatiny iny inona moa dia tombontsy hoan'ny zandary ma isaka anazy eny an-dalana tsy azoko aloha le olana amin'izany fa ny tokony misy fotsiny zany hoe fifanajana hoe raha ohatra ianao ka hoe nampandremy aloha hoe andalo ao zahay dia mba fantatra hoe andalo ao zany ny président ny repoblika teo aloha inona moa ny olana amin'izany plaky tômôbilina olo tsotra dia zay ve no ilazana amin'ny ronona n'izao rehetrarehetra zao za aloha tsy nalalan'iny raha tsy nanaovana talitra rehefa aveo izany amin'iny fa iresaka fampianarana kosa isika ny mahajanga ny tokona ny mpianatra tao amin'ny oniversité ny ambondrina tao mahajanga tao androany satria tara ny fandoavana ny vatsympianarana izy ireo misy olana ihany koa ny connexion wifika dia nanome fepotoana 24 ny fitondram-panjakana moa izy ireo androany ihany dia efa nilaza ireo vaaolana rehetra nisy ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa tsy ho an'ny mahajanga ihany moa fa ho an'ny oniversité maneriny madagasikara izy ity ary tsy ho an'ny mpianatra irery ihany koa fa ho an'ireo mpandrara rahainy anivony oniversité teny Tsimbazaza izy no namorom-panao gazety nitatra izay amintsika itsitohaina araka tarovonjy no namantarana ny dingana ho famahoana olana ny talata lasa teo nambara tao anatin'io fa karaha mampandrarany oniversité hatrany amin'ny enimbolana ny tsoaloha teo aloha nitady vaaolana ny fanjakana roa na ray volana sisa ho an'ny sasany efa bolana ho an'ny oniversité hafa izay ny safidy
hanilika ny trosan'ny banky nentina namahana olana teo aloha. Ireo université izay efa nahatonga ny atao tantaratasy sy ny lista manamarina ny isan'ny mpiasa taoriana ny digitalisation, izay lista efa voadio dia efa misy ny voaka izany karama izany toy ny université amin'ny Fianarantsoa, ny université Majanga efa nivoaka ny taratasim-bola fa ny fikirakirana ny fizarana azy angamba sisa no mandeha amin'izao fotoana izao. Ho an'ireo université ambiny kosa dia efa nahatonga sy nandefany izany taratasy voamarina izany izy rehetrarehetra ka dia eo an-dalam-pikarakarana ny fanenjehana ny famoanana izay karamana izay ihany koa ny ministera amin'izao fotoana izao. Vatsim-pianarana, taoriany ny fanamarinana mazava ny mpianatra tokony hisitraka tamin'ny alalan'ny digitalisation sy ny qualification dia nirosoana ny fandoavana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra tamin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny paositra malagasy. Misy ny fandoavana ny bourse 5e mois amin'izao fotoana izao moa efa manomboka ho an'ny université Antomasina ary ny université Majanga izay efa tonga any amin'ny paositra any an-toerana moa. Ny université afakoatr'izay kosa dia eo amin'ny 5e mois daholo moa mandeha amin'izao fotoana izao ny fandoavana ny vatsim-pianarana, ary io an'ireo izay mbola tsy mivoaka kosa ny calendrier dia efa andalam-pikirakirana ny fanaovana ny calendrier izany ny tompon'andraikitra sy ny mpiantsehatra rehetra. Nisy ireo nanao fitarainana réclamation noho ny antony samihafa tsy nahatafiditra azy tao anatin'ny qualification. Aorian'ny fahavitan'ny fandoavana ny vatsim-pianarana volana fahadimy dia hivoaka ny tetiandro ka ho azon'izy ireo ny vatsim-pianarana dimy volana miampy ny fampitaovana. Tsy misy mpianatra nahavita ny digitalisation sy qualification ka tsy hahazo vatsim-pianarana hoy ny ministra. Na hifarana tsy ho ela aza ny taom-pianarana amin'ny oniversité sasany satria vita ny fanadinana dia tsy maintsy ho azony ny vatsim-pianarana feno. Ho etsy amin'ny teny merandoholona isika satria nankatoavina tao anatin'ny fivoriana azon'ny be sy ny marinatrehana ny volavolan-dalàna izay manome alalana ny fifanaovatsoniha findramam-bola entina miatrika ny ady amin'ny COVID-19. Eo ihany koa ny volavolan-dalàna faharoa izay mbola manome alalana anao sy ny findramam-bola anarenana ny toekarena ihany koa, indrindra misehatry ny fizantany sy ny agribusiness findramam-bola amin'ny badia sy ny idea izy ity izay hoentin'ny Bertrand Navimanana. Findramam-bola $5,000 avy amin'ny banky arabo ho an'ny fampandrosonana ny badia eto manatevina ny ady amin'ny COVID-19. Io nekeny ny anteny merandolona io. Ilainy zany volo zany eo amin'ny fividianana fitaovana toy ny fiarakodia fitondrana marary 4.5 isa, fitaovam-pitsaboana omena ny CSB sy ny CHR 8.0, ny fitaovam-piarovatena ho an'ny mpitsabo sy ny mpiasa ny fahasalamana. Miaraka amin'ireo fitaovam-pitiliana COVID na ny TDR arivo isa amina boaty 50 isan'isany avy, ny PCR 50 amina boaty na 50 isan'isany ihany koa. Ankoatr'izay dia nekenin'ny lolona ihany koa ny findramam-bola mitetina 60 miliara ariary mahery avy amin'ny IDA eto mampandroso ny toekarena anarenana ny CAPRI na fizahantany sy ny agrobusiness faritra Diana, Atsimo andrefana, Anosy ary Sainte Marie no isitraka izany. Kendrena amin'izay findramam-bola izay ny anatevenana ny famoronana asa maharitra sy ny fampindramam-bola maharitra. Ankoatr'izay dia naverina odinihana fandrony eo anivon'ny asam-bomera ny volavolan-dalàna aotra 4/28/2020 tamin'ny 7 July 2020, fanavaozana ny lalàna 5/28 tsipika aotra 1/30 tamin'ny 4/20 November 5/28 makasika indrindra ny régime juridique de la propriété foncière privée non titrée. Ireo zany no nankatoaviny ny anteny merandolona tao anatin'izay 4/20 faran'izay. Fa zava-dehibe maromaro ihany koa no tapaka tao anatin'ny filankevitry ministra Omaly sy Vanarantsika Manontolo tamin'ny fampalalamba vao tamin'ny atoandro teo moa izany, fa anisan'ireo vaovao nisongadina tao anatin'izany ny fangatoavana volavolan-dalàna mikasika ny fametrahana faritra 5/30 eto amintsika. Ankoatr'izay ny fangatoavana ny fanomezana famatsiam-bola andihan'ny faharoa ho fanohanana ireo olona marefo ao anatin'ny tetikasa PACPA2, eo ihany koa ny fahafahana mitondra ireo razana tsy matin'ny coronavirus mivoaka ny faritra arivo Antananarivo no hitatra izay amintsika. Napetraka tany amin'ny efitra mangatsiaka na chambre froide
tany amin'ny hôpitaly teto Antananarivo, nirazan'ireo olona sasany avy any amin'ny faritra, nodimandry teto Antananarivo. Taorian'ny lahateny nataon'ny filoham-pirenena ny 30 Mai lasa teo, misy ampahany mifandraika amin'ny fitondrana nirazan'ireo olona tsy matin'ny COVID-19 any amin'ny faritra, dia maro ireo fianakaviany maty no mikasa nitondra ny razana any amin'ny faritra ny aviany. Manoloan'izany, dia misy ny fepetra napetraka iarahana amin'ny polisim-pirenena. Tsy maintsy mampiseho taratasy fanamarinana fahafatesana avy amin'ny BMH ireo fianakaviana. Eo ihany koa ny taratasy avy amin'ny mpitsabo, ny fanamarinana, ny anton'ny fahafatesana avy amin'ny BMH, izay milaza raha vokatry ny aretin'ny findrana tsia na fatilay olona, raha toa ka taratasy fanamarinana fahafatesana mifandray na tsia amin'ny COVID-19 izany teo aloha. Fanomezan-dalana mikasika ny fandefasana razana avy any amin'ny delegen'ny boriboritany ary fahazoan-dalana andevina avy any amin'ny delegen'ny boriboritany. Anafoanana ny osoka dia tsara raha misy taratasy milaza ny anaran'ny hôpitaly nitsaboana ireo olona maty. Iaran'ny sazy izay tratra manao osoka mifandraika amin'izany. Marina fa ireo marary rehetra ka nodimandry taorian'ny kabary nataon'ny filoha no voakasika ity fepetra ity. Noresana nandritry ny filankevitry minisitra ity ihany koa ny anomezan'ny FIDA na ny Fonds International de Développement Agricole famatsiam-bola andian'ny faharoa mitetina 27,700 $ anatin'ny fanatanterahana ny tetikasa PACPA na projet d'appui à la commercialisation des produits agricoles raha mitetina 7,780 $ ny andian'ny voalohany. Natao anoanana ireo mponina any amin'ny faritra Androy sy Atsimo andrefana izay iaran'ny kere sy ny COVID-19 ity famatsiam-bola andian'ny faharoa ity. Etsy an-daniny, nankatoavin'ny filankevitry ny minisitra ny volavolan-dalàna mikasika ny fametrahana ny faritra 20 manisy ny anexa laharana voalohany amin'ny lalàna fa 70,000 tsipika 20 tamin'ny 17 Septambra 70,000 nasipantsina sy nampian'ny lalàna laharana 18,000 tsipika 20 tamin'ny 20 Jolay 18,000 mikasika ny oentimanana eny amin'ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana, ny fikarakarana ny fanomanan'ny fifidianana, ny fampiodinana sy ny anjara asan'ireo ratsy mangaika an'izy ireo, fa indrindra ahafahana mametraka faritra 20 eto Madagasikara. Efa nanatsidika ady amin'ny coronavirus ihany ry vara vao narivo dia andeha hoentina amintsika indray ny tarehimarika farany amin'izay fiparitahan'izay vanaretina izay hoentiny mamisaoro tonsia. Atin'ny 7 June 2020, toy izao ny fivoarany antontany isan'ireo mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Tranga vaovao 4,500, sitrana 8,000, rainy namoiny ainy, 7,500 ny fitambaran'ireo fitiliana natao, 3,700 ny tranga manana fahasarotana na ny forme grave. Ny datin'ny 30 Martsa 2020 hatramin'ny 7 June 2020 na tratra 7,700 sy 4,000 ireo nitondra ny tsimikaretina coronavirus. 7,300 sy 4,000 ireo sitrany manome ny salany isa 8,500. 5,700 ireo namony ainy manome ny salany isa 2,100. Mitotaly 28,700 sy 2,000 ireo fitambarany fitiliana natao hatramin'ny datin'ny 7 June 2020. Efa mena tsikelikely izany ny tranga vaovao eto amintsika dia miverina tsikelikely amin'ny fiainan-davanandro mponina tahaka izay ihany koa ny zava-misy an'ny Frantsa saingy ny anjareo indray dia tratra ny coronavirus ny premier ministra frantsay Sandra Rakotoarson amin'ny France 24. COVID-19, le premier ministre a été placé hier à l'isolement pendant 7 jours. Fomarina fa nisy fampikasoana tamin'ny mariary ny COVID-19 fa ny premier ministra frantsay Jean Castex araka izany miiboka mandritry ny 7 izy. Na izany aza nefa efa manomboka miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro la Frantsa amin'izao fotoana izao. Taorian'ny fanambaran'ny ministry ny fahasalamana Olivier Véran ny fivoarany antontanisa momba ny valana aretina coronavirus ao Frantsa. Velombolo ny vahoaka frantsay ary hita fa mirana endrika avokoa amin'izao fiverena tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro n'izy ireo izao. Manararoatra ny fiemoran'ny fahafahana mivezivezy amin'ny alina hatramin'ny 100 alina ireo tompona toerana fijerena sarimihetsika amin'ny famaliana ny etaetan'ny mpanjifa amin'ny famaly amin'ny tolotra omen'izy ireo. Paris, Strasbourg miverina misokatra ihany koa ny toeram-pisakafoana. Izany rehetra izany dia ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana avokoa. Na dia misy aza ny fanaraha-maso ataon'ireo tompona andraikitra dia hita fa manara-dalàna ny vahoaka frantsay.
Rehefa ririna tahaka izao tokoa dia betsaka ny olona tratra izay coronavirus izay mifangaro amin'ny gripa izay efa mpahazo ny rehetra izany taona ihany koa moa izay ka dia amin'izao fotoana izao dia somary sarotra ny manavaka ny gripa sy ny coronavirus fa ny torohevitra nomen'ny mpitsabo antsika dia ny fanatonana dokotera ihany raha ity fanadiadiana hoentin'ny Aurelia Rafrenga sy Fendro Andriamalala ity. Ririnina vanim-potoana mampirongatra ny aretiny taovam-pisefoana. Sarotra noho izany ny anavaka ny gripa tsotra sy ny coronavirus amin'izao fotoana izao. Kokoa ka fofoansery, mararary ny ndoho, mety alaikomana, mety horeradreraka, mety mitsakitsaky taolo vanitaolana, mety anavy nefa koa mety anavy. Nefa mety ohatr'izay koa fisehoan'ny coronavirus. De rehefa manomboka hoe tsy mahay ny fofona, tsy mahay ny tsirokanina, de tena efa corona izy raha izay indray. Raha ohatra indray fa sady manomboka sepotsepotra ilay olona de sady avy eo koa tena malaikomana be mihitsy sady reraka be izy a de efa ilay corona fa misy fahasarotana izy amin'izay fotoana. Misy fomba fiadisotra nefa mahomby isorohana ny aretina tsy hitranga. Miezaka mitondra akanjo mafana zany. Satria raha vao mangatsika be dia iny koa nisa mampietsika ny aretina tao am-pisefoana. Ny trano tokony azon'ny rivotra sy azon'ny andro tsara zany. Ho any any ambanivohitra tokony any amin'ny trano hafa mihitsy ny biby satria nandrentsika ao ambonindrehana ny olona dia ao ambanindrehana ny omby, ny vorona, ny kisosiny sisa dia ilay fofona avy any ambany iny miakatra makaty ambony na ny amin'ny efitra hafa ny biby tonga dia mampikoaka be ireny. Tokony ho ampitoromaso koa tsika satria raha vao tsy ampitoromaso dia manjary mora andaranaretina. Tokony koa tsika mampiasa vatana mandeha tongotra dia efa mety ireo olona. Tsy mandahitra amin'ny olona iray intsony ny fanafody rehefa hohanina matetika loatra. Ambonin'izay koa ny sy fanamperana ny fihinanana azy hatramin'ny farany. Ny fanafody nahazahoana toromarika tamin'ny dokotera ihany no azo antoka asitrana. Izay ny vaovao ara-pahasalamana fa resaka lafim-baovao hafa tanteraka kosa isika saika isan'andro no ahitana horohorontany raha eto Madagasikara. Misy ny malefaka dia malefaka, misy kosa no somary mafimafy. Misy 25 ny toerana vao fatry ny oga fa hitrangany izay horohorontany izay matetika tena ahitana izany ohatra ny faritra Itasy, Bongolava, eo ihany koa ny faritra Vakinakaratra. Misy ny tsara fantatra mandinina izay hoentin'ny Aurelia Rafrenga sy Fendro Andriamalala. Nisy zavansety koa taty amin'ny faritry Bongolava te Tsoromandidy a tamin'ny alatsinainy a tokony tamin'ny enora sy fefany te eo kasika ny horohorontany zany. Somary naharitraritra any izy ary tokotokony teo amin'ny inefatra teo ny fiverenany. Raha dinina any izy a eo amin'ny roa minitra na telo minitra teo ny faharetany isaky ny fisehony zany ary mahery vaika mihitsy ilay izy. Horohorontany dimy isan'andro farafahakeliny no miseho eto Madagasikara. Tany Itasy no nahitana fihetsehana manana marirefy ambony indrindra izay nahatratra 5.4 richter tamin'nyity taona ity. Toerana 25 eto Madagasikara no mety hitrangana horohorontany. Fa ny tena mihetsika indrindra dia zaona numéro 16 a any amin'ny faritra Bongolava sy Itasy 16-17 dia ny any Alaotra zaona 11-9-10-12 ireo zany ny tena zaona sismika matetika ahitana horohorontany. De zaona 17-18 koa 19 a partie amin'ny Vakinakaratra faratra andrefana. Tsy azo fantarina mialoha ny horohorontany. Ny azo heverina dia ny mbola hiverenany amin'ireo toerana efa nitrangany foana ary mety mbola hery vaika koa na tsia. Ilaina hatrany noho izany ny fahamailoana. Tsy mbola mahafantatra hoe rahapitso amin'ny 200 sasany ohatra ve isy horohorontany mbola sarotra be ny amaly an'izay. Fa fantatra fotsiny hoe ao amin'ny faritra io a misy horohorontany matetika miseho. Noho izany a mila mailo, mila mitandrina tsika amin'ny infrastruktura izay ho atsangana eo. Mila farafaratsiny ohatra rehefa nahafantatra hoe raha nisy magnitude 5.6 teo taloha dia mety mbola iseho zany izy indray andro any a. Fitaovana manaraka ny teknôlôjia miisa 200 antsoina hoe kaptera sismika no mitsatoka manerana ny Madagasikara hanome fanairana mahakasika ny fiatsehan'ny tany. Mbola hitondra fanadidiana manokana mahakasika ny andraikitry ny yoga Aurelia Rafrenga Rampitso fa ndeha resaka vaovao ny fandriam-pahalemana kosa isika satria azo lazainao mandry fahalemana sy afaka mamokatra ireo tantsahany amin'ny faritra Sofia amin'izao fotoana izao noho ny ezaka izay nataondreo mpitandro ny filaminana toana ny faritra raha nitatitra entin'ny Alinchara Mialombelo.
L'arapamena man gouvernuran fatra Sofia ni generali son renio di Rolon ni fapandrina falemana ny fatra indrindra ny tontolo ambanivohitra misy mpekady amin'ny famongorana ny asan-dahalo dia niala trombo sy fanaovana aza lambony dahalo mahatsiaro misy mpiaintany sa izay tafaverina ny harenan'izy ireo efa lasan-dahalo dia niomby izany faveriny amin'ny tompony ny omby very izay efa misy very agnatin'ny rotagno sanany fiagnany eo ambanivolo amin'ny fotoagna zekeo nanomboko nanaovan'zareo opération dia milaminy zahay miasa amin'ny savaly amin'ny aligny ehe jusque tratrandro tsisy ampigrodigna mitohy ny ezaka efa natao indrindra ny sava ao amin'ireo toerana fanafena ny dahalo ny omby alatra ary ny fikaroana ny jerison izay jolay lehibe ny alatraomby anatin'ny faritra sofia miroso any amin'ny filaminana ny faritra sofia tsy mitaraitana miempaka amin'izany zahay gendarmerie manao ny aina sy ho zavatra mba hametrahana ny fandriam-pahalemana tsifitsika zao a dahalo valo zao ny zao no maty mandeha hatranytrany fikaroana ny jerison tandroany moa zany ny sekretera mpanjakana mediti ny gendarmeriepirenena nanambara fa manolotra roa tapitrisa ariary izay manome loram-baovao amin'ny fisamborana ny jerison amin'ny ankapobeny dia mahandro falemana ny faritra sofia izay miara-miasa ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka milamina zany ny any amin'ny faritra sofia fa Antananarivo kosa tatoato dia somary nahazo fitarainana mahakasika na endrika fisolokiana hafa ny teo anivon'ny polisy pirenena ka dia manao fanentanana andrehetra ny polisy pirenena mba omailo amin'izany ra ty vavoetiny Babi Stefana Siridiragotsanty saiko isan'andro nahitana fijoroana vavolombelona noho ny fisolokiana eny amin'ny tambazotra sosialy tato anatin'ny herinandro maromaro misy eo amin'ny endriny samihafa ary amin'ny fomba matipaika no hamolavolany ireo mpisoloky ny tetidratsiny anisan'ny naraisina fitarainana maro eo anivon'ny polisy pirenena ny fisolokiana rabarotra eny anivon'ny tambazotra tserasera na ny fontanlinna eo ihany koa ny fisolokiana vola amin'ny alalan'ny finday na mobile monnai ny eo anivon'ny tambazotra mpifandraisana zany dia efa nanamafy mihitsy hoe tsy miantso olona ary tsy mitaky any la teny miafina na ny kôdy na ny mot de passe zany a matetika mako za zavatra misy de hoe rehefa misy olona mandefa vola bebe a de aorinan'izay a fotoana foy aorinan'izay a de misy miantso ilay olona de milaza fa hoe bloke ny kontinao a de mila manindry nyreto kôdy reto zay zany zavatra tena hoe matety mpitranga nefa ny zavatra misy aloha hatramin'izao mbola misy foana zany ny vo mirongatra ihany koa ny fisolokiana eny an-dalambe amin'izao zay miaro fandraikirekena ihany koa anisan'izany ny fivarotana firavaka sarobidy na finday avolenta kanefa rehefa vita ny fifampirarana dia tsy ilay entana naseho mialoha no azon'ilay voasoloky nalaza tato ato any koa ny fandraikiraikena amin'ny alalan'ny fangalarana tsotro izao ny volo eny andoha anisan'ny rehefa voasoloky taty amin'ny faritra nosikely sy ny manodidina ity renympianakaviana ity tamin'ny herin'ny androanto izao a anandeha tamin'ny lalana nosy iny de misy lehilahy anankiray anaka eo alohako de misy zavatra nyraisiny tamin'ny tany de milaza le olona tao arinako zay tsy fantatro mihitsy tamin'ny voaloha fa miaraka ry zareo hoe iny ny raisiny iny to vola be mody mandraraka zavatra amin'ny tany zareo de finosiny vola de ao anatin'iny misy ohatra ny tavoangy kely de misy vovonjavatra ohatra ny manompo volamena tokoa raha jerena raha ohatsyreo olona tsy mahafantatra de avy de nikasohany moa za de za tsy nahafantatra hoe ahoana fa nikasohany de ohatra ny hoe lasa olona tsy tonga saina zany ianao de andao izy fa zaraintsika efa niarana hitotsika telo de nientinyry zareo tamin'ny toerana ambadimbadika tato amin'ny fipetrahana tatao nosy tato moa de teo izay telo menada de zaraina telo mitovy ty ozy de lehilahy amin'izay ve mody miteny hoe manana olana amin'ny asako a fa zaho izy miasa eny Tanjombato karahana ny mampiasanahy de raha hoentiko hoe ny anjarako a de lasa misy detecteur ozy izy ijerena anazy ka so higadra amin'ity a fa afaka tazomy madama ve ny anjarako de hoy izy a hoe tazomany ianao fa za tsy tazona aneny fa raha ohatra hoy izy ane ka tazominao de mba homenao antoka e de antoka ohatra ny ahoana mba telefonina anao iny sy ny peratra zay mariako avolamena miperatra nanaovako peratra anao iny sy ny telefoninanao izy atao antoka de amin'izay zany a matoky hoe tsy tsoaka ianao raha ka ny anjarako a raha riravy miasa zaho a tsy mitazona ane fa homeo anitonito vehivavy ito raha mahazoto itazona izy de le vehivavy moa hoe tsy andany mody mandresy lahatra be hoe omeko dimy hetsy ianao izy fa zahay mivolako atao amin'ny mobil atao amin'ny telefoninako ato a de tazomiko zany anjaranao de izy zany nyvatona hitantsika soa izy izy madama de izy ozy izy nahitantsika n'ity vovodolamena ity de zay fonao any aminao any ary raha satria tena tsy azony zareo ilay zavatra nytakiny taty aminahy
Dia ohatra hoe azo nizavatra izany ianao mamoaka vola sofa roa alina tao anaty portefeuille dia lasa ny tany moa ny roa alina. Raha nitatitra teo anivon'ny polisim-pirenena nefa dia vitsy ihany ireo olona voasoloky an-dalambe no mametraka fitoriana. Saika ny anaty tambazotra tserasera izy ireny no maneo ny alaheliny sy mizara ny tranga nahazo azy. Rehefa olona tsy fantatrao miresaka aminao a, miresaka makasika asa, miresaka makasika hoe arena kibon'ny tany sy ny anona dia tokony ho mailo mandrakariva. Satria ny zavatra rehetra mitomboka any amin'ny resaka fifampiresahana foana dia rehefa mipetraka tsikelikely zany le fihinamanana le confiance dia eo no mahatonga ny olona zany a roboka amin'ilay izy. Ary ny farany moa zany hoe rehefa misy ny tranganjavaloatra ireny zany a dia tsara foana zany ny mametraka fitoriana, mametraka fitarainana ny anivon'ny mpitandro ny filaminana. Vehivavy malaza ho mpisoloky iray no voatazona eny amin'ny polisy misahana ny eloka vehivavy. Tsy latsaky ny 5 ny fitoriana azon'ny polisy mahakasika ity vehivavy ity. Ny fomba fanaony dia ny mandresy lahatra olona mpindram-bola azy ka ampitombony avy roeny izany rehefa tonga ny fotoana hamerenana azy. Maro ny olona resy lahatra ka misy amin'ireo olona nampindram-bola no tafaverina ny vola ary nahazo tombony tokoa. Tamana ireo olona ireo ka notakiany vola betsabetsaka indray ho ampiasaina ka nanome tsy ampisalasalana. Ny fomba fanaony anefa dia ireo vola no samborin'ireo ihany no hamerenany ireo vola nalainy tany akafa hoentiny manome toky ilay mpampindram-bola. Fitaka avokoa anefa izany fa rehefa manome vola indray ilay olona ka rehefa tonga ny fotoana tokony hamerenana azy dia arirarirany eny ilay tompom-bola ary manjavona tsy hita intsony izy avy eo. Misy farany anefa ny ratsy atao ka ny iray jona teo izy no voatazona teny amin'ny polisy misahana ny eloka bivava ary natolotra ny fitsarana ka nidoboka mponja vonjomaika eny an-tanimora. Ao anatin'ny volana jona fanandratana ny teny malagasy isika amin'izao fotoana izao dia raha ny fanadihadiana ataon'ny fisoran-driamampandry dia mbola betsaka ny sekoly mampiasa ny teny malagasy ho fiteny enti-mampianatra. Anisan'izany io PPM-Bodiafontsy eny Antananarivo atsimondrahatra eo amin'ny fanirikeliana anarantsika ny fanadihadiana. Maty masoandro vao tafody rimiry, mbola nitohy ny fialam-boly tao an-trano. Na ferin'ny mira ilay ty nataony androany. Morazo ny ankizy kokoa ny fanazavana amin'ny teny malagasy ho an'ny taranja rehetra ankoatra ny taranja frantsay eto amin'ny OPP Ambodiafotsy Antananarivo atsimondrano. No mafisy ny mpampianatra fa sady mora raisin'ny ankizy kokoa no mora ampitaina ny fanazavana ny votoatin'ny lesona rehefa fiteny mahazatra ny mpianatra andavanandro no anazavana. Fa mate malagasy azy moa teny razana dia mazava tsara amin'ny ankizy na koa miezaka mitady voambolana tsotra ampitana le fanazavana lesona. Makisy kely anazy dia miezaka ianao amin'ny teny malagasy ofisialy araka izay azo atao. Teny malagasy izany a dia tena manany lanjany tokoa amin'ny fampitana ny lesona ty an-tsekoly satria amin'izao fotoana izao ny ankizy sady tsy vazahany tsy gasy fa matetika izy izany a manao teny mifangaroaro dia izahay aty amin'ny sekoly ambaratonga voalohany izany dia tena miezaka mihitsy a mampita ny ankizy mampianatra anazy a ny fitsipika sy ny tsipelona malagasy dia na amin'ny fomba fiteny koa ara dia mampianatra anazy an'izay izay. Raha ny hevitry ny mpampianatra manandanja ny teny malagasy ho an'ny fampianarana eto Madagasikara noho izy mora azo sady manankarena voambolana. Any Voimarany any amin'ny tanàna Tsinoe Antsarabe dia fianakaviana 80 no trabona vokatry ny trano talata teo ka dia nitondra fanampiana ny governoran'ny faritra hoentin'ny John Jimil Salama ny akonjay. Tahaka izao no ezaka nataon'ny fokon'olona sy ny mpitandro filaminana namonin'ny avo izay araka ny nambaran'ny mponina tety fa avy amin'ny firetan'ny matila no natonga izany. Fianakaviana 80 no tsy mianakalofana nandao ny trano finoenany teto izay tafakatra hatramin'ny 700 tafo. Mba ho fiarovana ny tsy taran'ny afo dia trano 50 no tsy maintsy nyravahana ary 700 tapitrisa ariary no tomba midin'ny fananana rava. Soa ihany fa tsy nisy ny anana fohy. Manoloana izao vona izao dia tonga nitondra izay voatsirambon'ny tanany ny governorany ny faritra ka nivimina labozia, vary tsaramaso, sira, siramamy, so plastika, savony, menaka. Mitondra teny fankahirezina amin'ny agnaran'ny fanjakana manontolo, amin'ny agnaran'ny région, amin'ny agnaran'ireo directeur régionaux maro samihafa zay tonga eto mifagnome tagnana, mitondra ny tsirambin'ny tagnana amin'izao andro ory ary manjombogna izao
Wachika fianakaviana zeta duza amni entamu na dalta mchika tetu umali. Nitunda fanapina neraka tamkuviru na fata tetu yankyu iru talipata na itani nevemu nifasalamana. Nisterandrano, fampianara na npun, teo yankyu ni titikiasa saanala, ni komuna ambanvuiti charabari, aru pandara avetu antuirana. Amarana tika nivavoni za vamisiani Kolumbi uedin sondra rakudorso. Umali Alarpin, Fernanid nandalambe indray, ireo mpanohatra ny filoham-pirenena Ivan Duque tao Kolombia. Anarivon'izy ireo no nifampitaona nanao izany fihetsiketsehana izany. Amin'toy ny fanentanana azy ireo, arak'izao hita amin'ny sary izao, etsy an-daniny ireo mpanohitra manao ny fitakiana taony. Miaro herisetra, etsy ankilany kosa ny mpitandro ny filaminana ao Kolombia manao ny asany, miezaka mampitony ireto vahoaka ireto. Raha tsy ahivina dia ny volana aprily lasa teo no efa niandohany ity fikomiana mahery vaika nataon'ireto mpanohitra ny fitondram-panjakana tao Kolombia ity. Vokany olona 10 no namony enta amin'izay. Antony ity fanoherana ny filoham-pirenen'i Kolombia Ivan Duque ity rahateo ny sy fifanarahana amin'ny fanjakana amin'ny tsy famahana ny olan'ny sosialy niponina. Klasa tompoko avy azo adinoana ny manaraka ny fandaharana lazaon'ny marina rehefa avy eo iresahana ireo fepetra tsy maintsy arahana raha toa ka hitondra razana mivoaka ny faritra amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika tompoko klasa tompoko avy.